tonga indray ny fotoana ifanomezantsika eto anatin'ny table de matin eto amin'ny fahita lavitry ny kolo TV dia miarabantsika rehetra ny tokantrano misaraka aminay ary miaraba ny chef Anthony avy ety amin'ny bypass center ihany ko. Miaraba anao kanto dia miaraba anao mpanaraka ny fandarana table de matin eo amin'ny kolo TV. Iny ary chef inona indray ary no sakafo arozantsika ny mpijery amin'ity androany ity e? Androanontsika dia anao millefeuille au pomme. Millefeuille antsika amin'ity indray mitondraka tia tsy mitovy amin'ny millefeuille rehetra fa simplifie antsika faran'izay tsotra izany hoe biscuit no nampiasaintsika avy atrany androany amin'le millefeuille. Ahay, sady vetivety dia vita ihany koa izany tsy manahirana antsika ny tokantrano koa raha ohatra hoe maimaikintsika ny anao an'ilay izy dia inavy ary chef ny zavatra ilaina e? Ny zavatra ilaina biscuit. Biscuit eo amin'ny anaky singany enina fotsiny ny ampiasaintsika dia mampiasa paoma tsika, mampiasa citron, mampiasa raisin sec, fitsa ary nougatine na noisette cacahuète. Izay a efa voatanisan'ny chef antsika teo daholo ihany koa moa izany hoe ihina daholo ireo zavatra ilaina andao ary tsika iroso hoe ohatrohatra ny ahoana indray ary ny fanaovan'ny chef Anthony an'izany millefeuille au pomme izany. Le crème ampiasaintsika crème chantilly. Crème chantilly. Mariana va efa monté de voloa le crème chantilly de hiditra avy hatrany amin'le paoma tsika. Le paoma tapahana tahaka izao de voasana. Amoasantsika anazy alantsika le taolana ohatra izy malagasy ny ao anatiny de voasana. Voasana tsara izany hoe paoma somary manina moa izany somary mafimafy fa tsy dia tena le efa masaka be izany no ampiasaina. Sady mbola tsy saisonana paoma izao, mbola tsy dia ahitana paoma eny an-tsena fa eny amin'ny grande surface ianao mahita paoma foana lalandava. Eky na zanona tsyzany ary ny tsy afaka ovaina ihany ve chef ohatra hoe tsy ho paoma indray fa ohatra mba atao hafa dia efa mety ihany koa? Afaka atao manga ihany koa izy a. Voankazo ihany koa moa izao betsaka dia afaka ovaina araka an'izay fa ny safidin'ny chef aloha izany teto dia paoma. Paoma anankiray izany aloha no tonga dia ampiasaintsika. Dia ampy. Efa fofofo ny paoma. Ataontsika ohatra ny ahoana ny endriny ary? Dia hotetehantsika onde le paoma. Onde. Mety mbola tsy fanaontsika na ve tsy fahitantsika tokoa raha hoe manao hoe millefeuille izany efa zatra tsika ohatra ndreny hoe millefeuille vidy matetika eny amin'ny mpivarotra mahazatra antsika ireny fa ny biscuit izany dia mety tsara ihany koa. Ny sakafo rehetra moa izany dia afaka amboarina arak'izay mampety azy daholo e, fa tsy hoe izay efa misy eo foana fa afaka mba mamorona kely araka n'izay misy eo an-tanana moa izany ny tena marina ihany koa. Voatetika amin'ny paoma. Efa voatetika amin'ny paoma dia ataontsika ao anaty ity baolina ity dia mariana fa ny paoma mora mangana. Dia ho asiantsika jus de citron mba tsy hahamora mangana anazy. Alona kely an'ilay jus de citron izany ilay paoma no mandra kenikenina anaovana an'ilay zavatra hafa indray. Tsy mahita siramamy izao eto chef, izany hoe tsy hampiasa siramamy izany tsika ve androany? Tsy mampiasa siramamy tsika androany, azafady. Tsy mampiasa siramamy tsika androany fa tantely ny ampiasaintsika. Dia alonantsika tantely kely izy
Satria io no atsofontsika ao anatin'ny millefeuille biscuit, ao anatin'ny biscuit ange fa monter anazy tsika gefio de afangaro fangaro tsara de rehefa misy an'iny voasary makirana iny izany de voatazony ihany ilay loko tsy mivadika amin'ny mangana izay mihitsy nefany a ty afaka alonanao ka ohatra ka tsy mbola ampiasainao izao de afaka mbola prime izy a de iny citron iny a no manakana anazy tsy homangana efa mifangaro le mandrapoma de avelantsika milona kely vetivety eo de iroso avetrahantsika amin'le montage an'le millefeuille avetrahany de efa mila ny vilia zany fa fanaovana ny dressage an'le izy zay indrindra ao ary de ho atsofontsika mila paosy ihany koa ianao zany any an-tokantrano a rehefa manao an'ity millefeuille ity mila paosy a de douille mazava ho azy de ho atsofontsika crème zay mampy azy ihany moa zany satria ho an'olona ray aloha zany no ataontsika eto a de zay sahaza ho an'olona ray zay no atao iny ary de ho alaina ny biscuit alaintsika le biscuit asesika tsara aloha zany ny crème tsara le crème de fomba hitakesentsika aminazy a ohatran'izao eo ambony le biscuit ny atao le crème aloha zany a biscuit indrindra ray zay ray zay roa de asitsika ty le pomme madio ny tanako a de apetratsika eo ambony le pomme apetraka eo ambonin'ny fotsiny de ataingina averina ataingina tahaka izao de asiana poma ihany de toy izay hatrany zany anaovana azy izay hatrany ny anaovana anazy de farana antsika amin'ny biscuit farana antsika biscuit tahaka izao de biscuit anaky enina ny ampiasaintsika de izany hoe verenana tsy mety kosa raha ohatra hoe tao avobe fa mazaa fa lasa mianjera fotsiny averina indray ny pomme atao somary lehibebe ny tetiky le pomme zany ray zany sy hitiavanao anazy sa zay mapety azy mapety anazy fa nitsika androany a nataoko somary ngezangeza ny tetika an'le izy afaka ataonao tetika kelikely ihany koa io rehefa manao anazy ianao any an-tokantrano tahaka izao de apetraka eto amboniny a ohatra izao de saromana amin'n'ity farany ity de zay zay a de na mahita angeto fruit sec ty ianao a sy le nokatina sesama sy cacahoète diso ateo fa ozy ateo hoe nokatina noisette sy cacahoète fa nokatina sesama le diso io eny azy de ireto a ho afangarotsika amin'le pôma zay le ambon'le pôma teo zany afangaro fotsiny a ataontsika décoration tsiny ny zavatra io de ho atokako ito akaikety fotsiny a ity zavatra ity mitetehantsika le fitsa de hotetehantsika en de fotsiny a le fitsa
Fisy koa izany mbola ho afangarotsika atao anatin'ity pomme cire sans sec ity. Izay indrindra. Afangarotsika tahaka izay. Dia azafady. Tsotra kely manao an'izy ity a, tsy voatery ihany koa moa izany hoe asiana an'ireto pizza sy pomme sy any ireto fa afaka na ilay hoe crème fotsiny ara no atao dia asiana biscuit ohatran'izao ataony chef izao a, dia efa tsara tarehy. Dia ity zavatra ity a afangarotsika dia hotelesentsika eo ambony vilia amin'izay. Fomba hitedesentsika an'azy a, hitedesentsika misipirana manaraka diagonale le io zavatra io. Ataontsika tahaka izao. Izay dia horarahantsika an'ity nokatinina ity a. Nokatinina, sésame. Sésame, cacahuète. Sésame, cacahuète. Afaka amboarina izy io fa efa misy mivarotra an'io a eny an-tsena eny. Izay. Izay le pomme malo a. Izay le pomme. Dia apetrakitsika amin'izay le biscuit. Dia apetrantsika tahaka izao le biscuit. Dia vita sahady ny sakafotsika. Vita izy izay. Feuilleté aux pommes izay nentin'ny chef Anthony teto amin'ny Aubert Pass Center ho antsika amin'ity androany ity a. Sady a mora vita ilay izy a no mba miarakely mahazatra ihany koa isika. Dia izay ihany koa izany no mamarana ny fandaharantsika. Dia misaotra ny chef Anthony sotra ny sakafo. Misaotra kanto a, dia misaotra anareo mpanaraka ny table de matin tenako. Dia misaotra antsika rehetra tany an-tokantrano ihany koa niaraka taminay hatramin'ny farany a. Niresaka pomme antsika teo tao anatin'ny sakafo a, dia dao indray bienfait an'izany pomme izany amin'ny vatantsika no resantsika manaraka. Ny tenanay kosa dia mametraka ny velomo mandra-piona dia amin'ny manaraka indray. Dia misaotra anareo teto amin'ny Bypass Center. Nareo ny solana nandalo teto aminay. Iny ary veloma daholo. Mandra-piona. Ny fihinanana pomme matetika tokoa dia misoroka aretina maro manenana aretin'ny fo, ny diabeta. Voankazo isan'ny tena be rano sy fibra ny pomme, noho izany indrindra dia afaka manampy antsika amin'ny fanenam-batana izy ity. Matetika atao tsindrin-tsakafo ny pomme fa ihany koa azo hohanina mialohan'ny sakafo mba hanena ny sakafo hohanin'ny tsirairay. Dia izay ary ny tsara mifantatra momba ny pomme roa e. Dia mirary soa antsika rehetra indray eo.